Zary fanaon'ny fikambanana mpanao asa soa isan-karazany ny manolotra fanomezana rehefa manakaiky tahaka izao ny fetin'ny Krismasy sy ny fetin'ny faran'ny taona. Tsy diso anjara tao anatin'ny fanomezana tolotra ary ry zareo teny anivon'ny akany iray fitezana ankizy manana fahasembanana ara-tsaina beazina eo anivon'ilay antsoina hoe ACBHM eny Ambohimirary moa ireto ankizy ireto. Vory lanona tetsy Soavimbahoaka ny sabotsy teo izy 107 mianadahy, manana salan-taona 6 hatramin'ny 35 taona, manana fahasembanana ara-tsaina, fikambanana koltoraly miahy ireo sembana ara-tsaina. Tonga teny an-toerana ireo mpikambana ao amin'ny Soroptimist Club International Tanamasoandro nitondra ny voatsirambin'ny tanany, toy ny sakafo, kojakoja isan-karazany, vatomamy sy kilalao nozaraina tamin'ireto ankizy ireto. Ny Noely dia misy lafiny anankiray fetin'ny ankizy ary tonga eto izany ny club Soroptimist Tanamasoandro Antananarivo izay hizara fanomezana famalifaliana ireo ankizy ireo. Manaraka izany koa ny Fondation Telma izany dia hizara zavatra koa eto fa dia misy ny ministeran'ny population koa nizara fanomezana tamin'ny 26 jona. Maninona moa ny hoe izao no zaraina satria tara ny fizaran-dry zareo azy tamin'ireny an, ny ankizy efa vacances zany, tsy hitanay izay nizaraina azy dia akambana amin'ilay izy. Dia misy koa centre frantsay an, izay any an-dafy zany an, nanome kitapo ho an'ny ankizy sy ny mpanabe indray an, dia izay zany no tena anton'ity andro anio ity. Tamin'ny taona 2008 no efa tafiditra ao anatin'ny tetikasa Soroptimist Club International Tanamasoandro ny fiahiana ny zaza sahirana toy ireto. Nanomboka ny taona 2013 kosa no niantohan'ny fampitaovana ny atelier fanamboarana savony an'ity fikambanana mpiahy ny zaza sembana ara-tsaina ity sy ny nanomezany ihany koa ny tetibola fampandehanana ny foibe toerana. Manana sampana telo hafa ny fikambanana ACBHM eto an-drenivohitra. Sampam-piofanana roa nomena ireo ankizy dia ny fampianarana ara-pedagojika toy ny any amin'ny sekoly hafa rehetra sy ny fampiofanana arak'asa mba hahafahan'izy ireo mamelona ny tenany any aoriana. Mitentina 3500 ariary isam-bolana kosa ny saram-panabeazana ireto ankizy ireto ao amin'ny ACBHM.